ny teny ny amin'ny hazo fijaliana. Izay no amarantsika ny herinandro fiarahana manasanao hatrany anaraka hatramin'ny farany. Faly miarabantsika mpiara-midinika indray amin'ity androany ity, miarabanao amin'ny anaran'i Jesosy. Samby faly isika satria mbola tehirizin'Andriamanitra tianantsika ilay fofinaina izay nomeny fahizay ny Adama tao etena tao. Tonoina aminao hatrany ny fiadanan'ny Tompo. Hivavaka risika ankehitriny. Andriamanitra rainay any an-danitro, misaotra anao izahay. Fa mbola afaka manana izao tombontsoa izao andinika ny teninao. Tomoera ty amponay ary aza mafoina masaraka anay. Mamela ny ilokay, mamindrafo aminay ary aoka ny fanena masina koa ampitoerinao aty anatinay amin'anaran'i Jesosy. Amen. Ny andinina tao tadina hatrany no anomboantsika azy. Korintianina voalohany toko voalohany ka ny andininy 4:20 manao hoe: fa ny teny amin'ny hazo fijaliana dia fahadalana amin'izay ho very, fa herin'Andriamanitra kosa amintsika izay ho vonjena. Mizara roa ny afatry ny hazo fijaliana ho an'izay mandray azy. Na izy fahadalana ho an'izay ho very, na herin'Andriamanitra ho an'izay ho vonjena. Iriko mba hitondra hery ho anao eo anivon'ny fiainanao sy ny ankohonanao, ny herin'ny hazo fijaliana herin'Andriamanitra. Resantsika tamin'ity herinandro ity, ny amin'izany hazo fijaliana izany, ny teny amin'ny hazo fijaliana izay herin'Andriamanitra, ka nampafantarana antsika ny votoaton'ny hazo fijaliana. Zao no voalaza ao amin'ny Efesianina toko 4:9-10. Efesianina toko 4:9-10. Ary ampihavanana antsika roa antota ho tena iray amin'Andriamanitra noho ny hazo fijaliana izay namonoany ny fandrafiana. Ny hazo fijaliana zany dia natao ampihavana antsika. Raha misy tao fisaratsarahana eo aminao izay manodidina anao, andeha hitodika eo amin'ny hazo fijaliana ny hazo isika. Fa ny hazo fijaliana dia nataon'Andriamanitra ho fampihavanana ho antsika tsirairay avy. Ao amin'ny Kolosianina toko 1 ka ny andininy 20 dia manamafy izany izy. Kolosianina toko 1 ka ny andininy 20 manao hoe: sady izy no ampihavanana ny zavatra rehetra aminy, ka dia ny ranty amin'ny hazo fijaliana no nanaovana fampihavanana. Eny, izy hoy izao no fampihavanana izany na ity an-tany ambony tany na ny any an-danitra. Nataon'Andriamanitra ho fampihavanana asy anao ny hazo fijaliana. Ary teo amin'ny toerana io ihany koa nefa no nanehoan'Andriamanitra teo amin'ny hazo fijaliana io, no nanehoan'Andriamanitra ny amin'ny faratampon'ny fanentrentena, faneho-pitiavana izay nataon'Andriamanitra amin'ny Filipianina toko 2 ka ny andininy 9. Dia zao ny voalazany hoe: ary rehefa hita fa manan-tarehy olona izy, dia nanitry tena ka nanaiky hatramin'ny fahafatesana, dia ilay fahafatesana tamin'ny hazo fijaliana. Ary mpiara-midinika namana, porofo ny fanetrentenan'Andriamanitra ny hazo fijaliana. Mazava zany fa ny hazo fijaliana no valiten'ny meny Paoly manoloana ny olona ny fiangonana tao Korinto tamin'izany vanim-potoana izany. Ary izay no ilazana amintsika koa hoe eo amin'ny olona maro miarabelona amintsika ankehitriny dia voadidina fahatserovana masina ny hazo fijalian'ny Kalvary. Tena souvenir ho antsika kristianina ny hazo fijalian'ny Kalvary. Misy hevitra masina mifandray amin'ireo toe-javatra ireo teo amin'izy fijaliana. Tamin'ny andro Paoly, ny hazo fijaliana dia narahiny fihetsem-po mitory farikorikona sy orohoro, satria izy niaina tao amin'ny vanim-potoanan'ny Romanina.
ary tsy mahagaga raha mitarika fanarabiana sy fanomerana sy fanandratana lehilahy iray iza mahato amin'ny fijaliana ho an'ny mpamonjy ny taranak'olombelona zany toery zavatra izany. Fantatry Paoly ny fomba andraisan'ny Jiosy sy ny jentilisa tany Korinto ny afatra izay nentiny. Betsaka tamin'izy ireo no sosotra tamin'ny afatra, kanefa koa betsaka tamin'izy ireo ny nandray ny famonjena teo amin'ny hazo fijalian'i Kristy. Teo amin'ny fiainany dia nisy fiovana mahagaga. Fantany tamin'ny alalan'ny fanandramana nataon'izy ireo fa rehefa misy mpanota mibanjina ny fitiavan'Andriamanitra izay hita tao amin'i Jesosy ka milevitra eo amin'ny hery miasa mangina, dia misy fiovana eo amin'ny fon'ny olona anankiray. Ary manomboka hatreo dia Kristy no zavatra rehetra sy eo amin'ny zavatra rehetra eo amin'ny fiainany. Androany ary iriko indrindra mba hitondra fanovana eo amin'ny fiainako sy ny fiainanao ny fahafantarako ny mazava-dehibe ny hazo fijalian'i Kristy. Ka ho tanteraka amintsika ny teny faharoa manao hoe fa ny teny amin'ny hazo fijaliana dia herin'Andriamanitra kosa amin'izay hovonjena. Ianao anie hovonjena noho ny amin'ny herin'Andriamanitra izay mitranga teo amin'ny hazo fijaliana. Hombanao Andriamanitra misaotra natao amin'ny fiarahana hatramin'ny farany hivavaka ary isika ankehitriny. Raha eo misaotra anao izahay fa tsy takatry ny sainay ny alehibe ny fitiavanao anay. Misaotra indrindra tamin'ny tombotsoa maro samihafa ka ny mampafantaranao anay ny vaovao mafaly ny hazo fijaliana izay fampihavana sy fanadiovana sy fanasitranana ho anay. Aokary ho tena zava-misy eo amin'ny fiainanay manomboka androany ny hazo fijaliana izay nanafotana anay. Ka hibanjina eo izahay satria fampihavanana ho anay izany. Dia mitahiry ny mpiara-mitinika rehetra, mitahiry mahakasika anay, tehirizy ao anatin'ny fahasalamana izahay, tehirizy amin'ny fanomponanao ny tsirairay avy. Na izay misy anay dia ao aminay hatrany an-trano ny fiadananao. Tononona ny vavaka amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.